Riavako malala amin'ny tompo, mbola ho ampitombonao aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Asa sy vavaka. Asa sy vavaka no asongadiny mofinainantsika anio ao amin'ny filazantsara araka ny Jaona toko fa 4:40, ny andininy fa 2:40 hatramin'ny andininy fa 4:40 ihany. Asa sy vavaka. Tafiditra ao anatin'ilay teny fampaherezana, teny fampiononana ny mpianatra raha nilaza Jesoa fa handeha izy. Ity mofinainantsika ity. Ao anatin'ny fampiononana ny mpianatra, ny fampirisiana azy ireo hahery amin'ny asa sy ny vavaka. Efa mampanantena sahady mantsy Jesoa fa na tsy eo ary izy, ny fanahy masina kosa no omba ny mpianatra, ampahomby azy amin'ny asa zay ataony sy ny vavaka zay ataony. Eto dia toa hitantsika fa tsy afaka misaraka ny asa sy ny vavaka. Ny asa manohy ny asa zay nataony Jesoa Kristy, araka izay niteneniny hoe izay mino ahy ny asa ataoko no ataony koa. Antsona ny mino hanao ny asan'i Jesoa, hanohy ny asan'i Jesoa, hanaka ny asa zay nataony Jesoa, dia ny asa-pamonjena sy ny asa-panavotana zay efa nataony Jesoa teo amin'ny hazo fijaliana. Tsy misy asa hafa zay ampirisiana ny mino afa-tsy zay nataony Jesoa ihany zany. Ny mampiavaka azy fotsiny dia ny hoe ny asan'i Jesoa dia voafaritra tamin'ny toerana sy ny vanim-potoana. Voafaritra ho tao amin'ny faritry Palestina ihany, voafaritra ho tamin'izany fotoana tamin'ny taona zay nahateto ambony tany an' Jesoa ihany. Fa raha miteny kosa Jesoa manao hoe anao asa lehibe noho izany ary izy, dia ampirisiana ny mpianatra hivelatra amin'ny asa-pamonjena, hivelatra hiala amin'ny faritry Palestina. Ka tsy voatery tany ihany fa manerina izao tontolo izao. Tsy voatery ho tamin'izany ihany fa mandraka ankehitriny. Ny zava-dehibe dia ny fanohizantsika ny asa zay nataony Kristy. Eto anefa dia manome toromarika Jesoa raha marina kokoa, manolotra fanalahidy ny ho amin'ny fahombiazan'izany asa izany dia ny vavaka. Ambaran'i Jesoa eto fa ny vavaka na ny fifandraisana amin'ny ray no fanalahidy ny asa zay ataony mino. Araka zay teneniny fa na inona angatahanareo amin'ny anaraka dia ataoko izany. Raha mangataka zavatra amin'ny anaraka ianareo koa izy dia ataoko izany. Ny fampiasana ny anaran'i Jesoa amin'ny asa zay ataony mino no azahoany fahombiazana. Fototra anankiray ao anatin'ny teny fanorenana amin'ny fanaovana ny asa sy fampaherezana zay ataon'ny fiangonana Riavako malala ity tenin'Andriamanitra ity. Manapirofo izany fa miasa ao anatin'ny fiangonana Jesoa Kristy, ary manapirofo izany fa ny anaran'i Jesoa Kristy, anarana mahery, anarana mampandresy, anarana hahavitahan-javatra. Ary izany no mahatonga ny fiangonana mandraka ankehitriny rehefa mivavaka dia mamarana ny vavaka amin'ilay hoe amin'ny anaran'i Jesoa no anaovanay izany. Riavako tao maraka izany ny mino ny fiangonana hazoto hiasa, kanefa asa atao amin'ny mambavaka, asa atao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, asa angatahana
amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Rehefa zany dia mazava ho azy fa tsy maintsy ny asan'i Kristy, ny asan'i Jesosy no arampiny. I Jesosy tenany mihitsy azy raha ny asa tetỳ amin'izao tontolo izao dia nangataka tamin'Andriamanitra, nanao izany tamin'ny alalan'ny vavaka. Hitantsika alohan'ny zarana ny mofo dimy sy ny hazandrano roa dia nanandratra ny tanany i Jesosy nangataka tamin'Andriamanitra ray. Mahereza ary avako, mahereza milofosa trano, tohizo ny asa tsara izay efa ataonao ary mazotoa manatanteraka izany amin'ny bavaka. Fa ny fiasan'ny vavaky ny marina dia mahery indrindra. Ho an'Andriamanitra irery any ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika ravaka. Jesosy Kristy zokinay io, lehibe ny anaranao, lehibe ny asanao tetỳ amin'izao tontolo izao ka tsy ho takatry ny sainay ary tarihanao koa izahay anahaka izany. Tantanao amin'ny fitiavanao Tompo izahay tsy raray avy. Tantanao amin'ny fitiavanao Tompo ny fiangonanao hiasa ny asanao Andriamanitra, ary misaotranao izay mampanantenany amin'ny fombanao amin'ny zavatra rehetra izay ataonay. Da io ary Tompo ny fiangonana sy ny asany, ny amin'izay ijoroanay ho vavolombelonao amin'ny teny na amin'ny asa ho mpanomponao Andriamanitra mahatoky. Ta io ny fahombiazan'ny fiangonana amin'izay rehetra ataony. Momba anay ry Jesosy Tompo ty anay io, aza mafona masarika anay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay, nanaovanay izany vavaka izany. Amen.